Tsy saina no entiko eto aho fa ny tenin'Andriamanitra. Jesosy naniraka mazava tsara fa sitrano ny marary, diovy ny bohoka, atsangano ny maty. Fantany tsara fa za tsy dokotera fa za dia nirahiny. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, roahiko miala eto amin'izao ny aretina mason-jola lasa mahitsy. Misokatra ny sofina amin'izao, sofina marenina. Sitrana ny cancer amin'izao. Ny malemy lasa matanjaka amin'izao. Ny very saina lasa miverina ny sainy amin'izao tenenako izao. Ny marary fo sitrana. Ny voan'ny diabète sitrana. Ny voan'ny cholestérol sitrana. Ny aretina aty sitrana amin'izao. Ny prostate sitrana. Ny filahiana tsy matanjaka amin'izao dia lasa matanjaka. Ny marary tsy miteraka amin'izao dia sitrana ny aretina rehetra. Ny tongotra malemy matanjaka. Ny tanana sy tongotra mikainkona lasa mitsotra izy amin'izao. Ny olo mandeha amin'ny béquille amin'izao fotoana izao an, lasa matanjaka. Ny olo mandeha amin'ny fauteuil roulant amin'izao fotoana izao an, lasa matanjaka. Ny masamba mahiratra amin'izao. Ny zaza tsy mitombo lasa mitombo. Ny zaza, ny olona voan'ny orchidée amin'izao sitrana. Ny voan'ny palpitation amin'izao sitrana. Ny aretina rein sitrana. Tahaka ny nanasitranan'Andriamanitra Julie tamin'ny cancer, anasitranany anareo koa. Ary tsy cancer ihany no hainy fa vita ny zavatra rehetra. Tsy misy mitondra aretina mody androany. Tiako be zany amen nareo zany. Ataovy mafimafy hoe. Ataovy mafimafy ndray mandeha. Mangina 2 minitra atsika. Miasa Jehovah Andriamanitra amizao. Efa nataoko ny anjarako zay aho. Nanirahany ahy. Androany aho dia asehony ahy fa za dia mpanompony ary izy Jehovah no Andriamanitra. Izy irery ihany. Amin'izao fotoana izao aho. Efa notononiko ny aretina rehetra ary misy aretina tsy voatonona any. Ny mangidihidy, ny malailay tsy voatonona any. Ny aretim-bavony, ny dokotera efa niteny hoe hodidiana io, tsy didiana intsony ianao. Ny olona tonga eto tsy didiana. Efa nisy olona tao amin'ny hôpitaly tao, marary rein. Hoy dokotera hoe na manao dialyse na tsy manao ny maty. Raha misy olona manao dialyse tonga eto aho. Tapitra hatreo ny dialyse aho fa mivoaka tsara ny pipi. Amin'izao fotoana izao an, tsapotsapao ny zavatra marary aminao. Tsapotsapao hetsiketseho. Jerevo ny zanakanao an. Jerevo izy fa jerevo fa miova ny tarehiny. Jerevo ny olona akaikinao an, no entinao marary io an. Ianao no tondreo marary eto. Jerevo ange fa miova izy. Ny tongotra mandringa amin'izao fotoana izao fa miha matanjaka. Hetsiketseho an. Araho mihitsy ny zavatra ataoko an. Hetsiketseho. Tsinitsindrio ny zavatra marary. Misy marary amin'ny ovaire any. Misy kyste amin'ny ovaire. Misy cancer amin'ny utérus, col de l'utérus. Aza menatra ianao fa tsinitsindrio anatiny any fa tsy henonao tsony izany. Ny fisalasalana hoentin'ny saina dia misy foana. Ny akoho ihany no tsy misalasala. Na dia mifatotra ary izy mbola mahatelin-kanina ihany. Za koa misy fisalasalana fa za te hino ny tenin'Andriamanitra. Za te hino fa izy naniraka ahy. Ary zay no nahatonga za sahy manana fahasahiana fa misy valiny lehibe. Amin'izao fotoana izao, anontany ahy. Iza nahatsapa fanasitranana amin'izao fotoana izao? Atsangano ambony ny tanana. Atsangano ambony ny tanana. Ataovy ambony. Ataovy ambony. Atsangano ambony ny tanana izay nahatsapa fanasitranana. Woo! Avoako fe ny tananao raha sitrana ianao. Woo! Avoako fe nanasitrana anao ny Tompo. Avoako fe satria mbola manasitrana foana izy. Mbola mihamatanjaka foana, mbola mihamatanjaka foana, mbola mihamatanjaka foana. Amen hoe. Ampidino indray mandeha tanana. Mbola misy tsy nanangana teo. Ny moana miteny. Ny very saina miverina ny sainy. Ny marenina maheno. Iza marenina tonga eto? Atsangano ambony tanana. Atsangano ambony tanana. Iza marenina? Atsangano ambony tanana izay marenina. Fampieno sofinao le anankiray maheno. Fampieno aloha sofinao raiky maheno. Eh. Iza ny maheno izy amizao rehefa marenina izy teo tsangana ambony tanana na ino le sofiny marenina. Amen. Afoafoay ny tanana izay sitrana. Afoafoay ambony. Ataovy ambony hitan'ny olona. Amen. Amen. Afoafoay ny tananao e. O fanasana vao be androany. Alléluia. Izy aminareo sitranareo a, efa lazain'ny dokotera hoe ho didiana. Tsangana ambony tanana. Tsangana ambony tanana. Ianao le sitrana hozy dokotera hoe ho didiana. Dia tsinitsindrinao le marary tsy henonao tsony. Tsangana ambony tanana. Amen. Ataovy ambony hoe jereko e. Ny olona lazain'ny dokotera hoe ho didiana izao izy sitrana. Atao ambony. Ataovy ambony tsara. Aovokako fay. Hetsiketseho. Reny izy reny. Ataovy hetsiketseho. Amen hoe. Raha antsika mitehaka ho an'ny Tompo a. Fanasana faobe androany. Anjatony maro ny olona sitrana eto. Amen. Raha valy antsika mitehaka ho an'ny Tompo. Iza ny olo voan'ny cancer eto? Ka ino hoe sy voan'ny cancer dia ino hoe tena cancer ny anazy zany fa rehefa tsinitsindrina izy tsy marary tsony, ataovy ambony ny tanana. Ataovy ambony. Ianao. Miakara aty nge ianao e. Le voan'ny cancer miakara aty. Zay voan'ny cancer. Engakengana. Voan'ny cancer ianao ka sitrana, miakara aty. Zay voan'ny cancer sitrana. Miakara aty. Mihazakazaka. Iza olona njola maso tonga eto? Androany ny masonao mahitsy. Misy sa tsisy? Ianao ange efa hitako ianao teo. Ianao njola maso? Ny anankiray mitodika any, ny anankiray mahitsy. Ah, dia ny anankiray maninona? Ialahy zany nagnantogna dokotera, nagnantogna dokotera aho zany de misy bay amin'ny nifiko ao. Misy fery zany amin'ny nifiko ao de hoy cancer de ijijena. Zay zany ny agnantognako hoe la magnontany nareo zany de magnantogna eto aho fa hoy cancer hoy de ijijena io, ampiso ny fotoagna anijena an'io zay. Naharegny ny fivoarana toy aho zany de nagnantogna anareo atoy. De ahoana ianao amizao? Ty za tsy ndraiky tsy de maharary be koa. Tsy de mafy be? Maninona izy zao e? Marary sa tsy marary intsony izy zao? Efa hafahafa zany noho ny faharariany satria toy tsy hay samoina mihitsy ity toy nefa ny vonto aby toy toy. De zao izy nihena. Andraso ange za tsangana e. Efa nivonto io teo de zao izy nihena. Efa nivonto toy sy ny sahy nitsamoina mihitsy toy. Tsy sahy tsy sahy kasihina. Tsy hay kasihina. Zao izy tsy manina intsony izy zao. Dia haiko samoina izy zao toy. Tsy marary tsony mitehaka ho an'ny Tompo. Mazoa toerana ianao. Tsy miverina aminao tsony ny cancer. Manaraka, iza ilay voan'ny cancer sy mazoa toerana. Iza voan'ny cancer sitrana, mazoa toerana ianao. Ah, inona ny anao? Ty zay ambany ty. Ah, dia efa mandeha amin'ny hopitaly asa Gérard zany aho dia hodidiana aho le azako le fiteny. Dia ahoana izy amin'izao? Mbola io le fery ao anatin'ny fonon'ny lamba io fa mbola tsy sitrana. Dia tsintsindrio ange. Tsintsindrio izy amin'izao. Tsintsindrio mafy amin'ny fery mihitsy. Amin'ny fery mihitsy tsintsindrio. Lasa izy zao. Mbola marary sa tsy marary intsony? Tsy marary intsony. Tahin'Andriamanitra ianao mahazo toerana. Ndana amin'izay ianao mahazo toerana. Tsy marary intsony. Inona ny voan'ny cancer taminao? Ny tongotro no voan'ny cancer dia aty amin'ny ny tongotro no voan'ny cancer dia vaky rà mihitsy le tongotro dia tenenin'ny dokotera hoe miditra hopitaly dia efa afaka le manaintaina zao. Mitsambikibikina ange ianao e? Mitsambikibikina. Tsy afaka mandeha fa mifamoatra manao ohatr'izao marary. Mifandrirotra? Eh, mifandrirotra. Dia zao izy afaka. Mandehana ange mitsambitsambikina ange. Jereo. Mandeha tsara izy izao. Mandeha tsara. Mandehana tonga ary. Sitrana sa tsy sitrana? Sitrana fa le manaintaina am'le tongotra misy fery a, mijanona le manaintaina. Tahin'Andriamanitra anao. Tsy miverina aminao intsony io. Inona ny ato a laboratoiran'ny cancer? Ary tsy ny cancer fa ny aretina rehetra ato. Iza koa voan'ny cancer ianao? Inona ny voan'ny cancer aminao? Ato zany, ny ato marary, dia ny aty amin'ny tranon-jaza marary, any amin'ny col rehetra any marary, dia aty amin'ny rein koa marary. Dia ilay vavaka teo dia nahatsiaro aho fa tena hoe sitrana. Haleloia! Haleloia! Avereno indray mandeha sady mafy be. Marary ny aty, dia ny aty amin'ny tranon-jaza koa marary, dia any amin'ny col sy aty amin'ny rein marary daholo. Dia rehefa ndraisiko ilay tenin'Andriamanitra teo hoe ny Egyptiana izay hitanareo anio dia tsy ho hitanao intsony mandrakizay. Dia. Tsy miverina aminao intsony tos. Manaraka. Iza zao misy aretina tena efa tsy nampoiziny mihitsy izy ho sitrana tonga eto izy. Tsy hagnano ambony tanana ange. Tena aretina mafy be. Miakara aty ianao an. Zay hoe misy nareo nge efa be dia be sitrana e. Fa izay tsy nampoiziny mihitsy zany androany an nahazo fanasitranana. Inona zavatra nararenao io? Ato amin'ny kiboko ato, ato amin'ny tsahan-draza ato, misy marary foana isan'andro dia eo maivamaivana. Tsintsindrio nge. Dia maivamaivana, maivamaivana. Efa maivamaivana izy izao tsindriako ohatr'izao. Tahin'Andriamanitra ianao an. Tsy miverina aminao intsony. Tahin'Andriamanitra. Andeha amin'izay nge ianao. Ataovy ambony amin'izay baikinao iny. Ataovy ambony. Ataovy ambony iny. To dia aty hono. Amen. Azo atao amin'ny tongotra. Zay a. Ao.